Manolotra ny arahaba tompoko. Raha ny finoana ny toetry ny andro amin'ity herinandro ity dia vinavinaina mbola ho maina hatrany aloha raha ho amin'ny rahampitso ary ahazo vahana hatrany ny zavona vao maraina indrindra indrindra ho an'ny faritra anatiny. Raha tazantsika amin'ny sary zanabolana izao ihany koa dia misy an'ity rahona ity ato amin'ny ranomasimbe Indianina izay vinavinaina hanome rotsak'orana any amin'ny faritra avaratra atsinanana sy afovoany atsinanana ary amin'ny faritra sasany ato amin'ny afovoan-tany amin'ny talata ho avy izao. Raha tsaroantsika dia toy ilay nitranga tamin'ny voalohan'ny volana jolay tany ho any ity tranga mety hiseho amin'ny talata ity. Araka izany ary dia mila miomana amin'izay mety ho fiavian'ny orana izay ny faritra sasany ato amin'ny afovoan-tany sy any amin'ny faritra avaratra atsinanana sy ny afovoany atsinanan'i Madagasikara. Ny alakamisy kosa dia vinavinaina hahazo vahana miandalana mivaratra azy. Vokatr'izay indrindra, hahazo orana malefaka somary miatoato ny morontsiraka atsinanana iray manontolo. Ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany moa dia andrahona na anjombona mety arahana erikerika manify indraindray. Ny maripana kosa dia hisy fidinany kely manomboka ny talata ho avy izao, indrindra indrindra ho an'ny afovoan-tany sy ny morontsiraka atsinanan'i Madagasikara. Ny vinan'ny toetry ny andro amin'ny rahampitso maraina raha jerena amin'ny antsipiriany dia ny rahona amin'ny ankapobeny ny any amin'ny morontsiraky ny faritr'i Ambatosoa sy Antalaha, mety arahana orana tandrifin-drahona ihany indraindray. Ny faritra hafa moa dia Ho maina ny andro amin'ny ankapobeny na hibaliaka be mihitsy ingaby masoandro aorian'ny zavona na zavon-tany maraina ho an'ny faritra anatiny. Raha ny tolakandro kosa indray dia mety hahazo orana tandrifin-drahona indrindra amin'ny fiafaran'ny tolakandro na ny alina mihitsy any amin'ny faritr'i Sava sy Ambatosoa. Amin'ny faritra hafa moa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny, hifandimby ny rahona sy ny masoandro any ilany atsinanan'ny afovoan-tany sy ny faritra avaratra ary ny amorontsiraka atsinanan'i Madagasikara. Raha mahakasika ny maripana, manodidina eo amin'ny 5 hatramin'ny 24 degre ho an'ny afovoan-tany, 15 hatramin'ny 30 degre morontsiraka atsinanana ary 16 hatramin'ny 33 degre kosa ho an'ny ilany andrefana. Tafakatra 34 degre maripana ambony indrindra any amin'ny faritr'i Sofia, Betsiboka ary Melaky. Vinantoetry ny andro amin'ny talata araka ny efa natsidika teny am-piandohana dia vinavinaina hahazo orana tandrifin-drahona ny any amin'ny faritr'i Sava, Ambatosoa, Analanjirofo, Atsinanana, mety hiitatra hatrany amin'ny ilany atsinanan'ny faritr'i Sofia, Alaotra Mangoro, ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany, ny mahazo an'iny ilany atsinanan'Analamanga, Vakinakaratra, Amoron'i-Mania, Matsiatra Ambony, mety hipaka hatrany Vatovavy sy Vinany. Ny faritra hafa moa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny ary mety mbola hiseho ihany ny zavona amin'ny maraina ho an'ny faritra sasany eto amin'ny afovoan-tany sy any amin'iny faritra atsimo atsinanan'i Madagasikara iny. Raha mahakasika ny maripana indray, manodidina eo amin'ny 7 hatramin'ny 23 degre izao ho an'ny afovoan-tany, 15 hatramin'ny 30 degre morontsiraka atsinanana ary 17 hatramin'ny 35 degre kosa ho an'ny ilany andrefana. Vinantoetry ny andro, amin'ny alarobia ary namaranantsika azy sahady dia mety hahazo orana tandrifin-drahona ny any amin'ny faritr'i Vatovavy, Fitovinany, Atsimo Atsinanana mipaka hatrany Taolagnaro. Any rahona, mety hisy herijika orana tandrifin-drahona ihany indraindray ny any amin'ny morontsiraka ny faritr'i Sava, Ambatosoa, Analanjirofo ary Atsinanana. Ny faritra hafa moa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny fa amin'ny fiafaran'ny tolakandro na ny alina dia vinavinaina andrahona tsikelikely ny afovoan-tany iray manontolo, torak'izay ihany koa ny any amin'ny faritry Melaky. Ny vinan'ny maripana indray, manodidina eo amin'ny 8 hatramin'ny 23 degre izao ho an'ny afovoan-tany, 16 hatramin'ny 28 degre morontsiraka atsinanana ary 17 hatramin'ny 33 degre kosa ho an'ny ilany andrefana. Eo amin'ny 34 degre eo foana ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritry Boeny, Betsiboka ary Melaky. Dia izay indray ny vinantoetry ny androntsika ato anatin'ny 3 andro ho avy. Manome fotoana anao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.